Efa niantso anao ve aloha i Mbalo e? Mbola tsy niantso anahy izy. Atsoka izy a, tsy mandray telefona. Zany? Na ny telefona ampiasana anay raha tsoka, sonné libre fotsiny. Nitalany kara-panondroko. Iny mihitsy no latsaka tamin'ilay toerana nanafihan'ny zareo. Dia mifatratra aty aminà daholo ny rihatra. Ary inona izany resaka re telo mianaka izany? Tena variana be mihitsy izy dahy kely mijery anahako. Ie. Variana be mihitsy izy dahy mandinika anao fa ianao hono tena tian'Andriamanitra be mihitsy. Na mety na tsy mety ny ataonao ety. Tsy maintsy misy valiny. Na tsara na koa ratsy vitanao tety. Zay nafafinao no tsinjaina. Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa mila mahery mila mitraky anao. Onja mahery no atrehina tsy azo ialana fa mila mijoro mila miaritra anao. Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa. Ka elah anie mahafantatra hoe mpiatsara velatsihy io dia rariny raha ho tezitra e! Fa ireo olona ireo sy ny polisy tsy mahalala an'izany. Aza mafy loha fa tenenina. Efa hoe misy fotoana ny zavatra rehetra rehetra. Raha mitony azy ny rangahy io aho, goaka an'io lanitra io. Sady tsy Andriamanitra adala akory aho. Ka mpiroborobo ny ratsy mandrakizay. Mazava amin-dry izany e. Oay, toa misy taratasy voahitsaky ndry. Fa taratasy inona izany ry Tsoa? Fa maninona koa nefa ny zavatr'olona no itsahana e? Tsy hitako. Za teo amin'ny fiteran-tongotra teo. Toa teo eky izany taratasy izany. Azafady fa vao hitako dia somary nahaloto nefa atao soratra masina. Inona koa ny dikan'ity? Ohatra e. Fa misokatra angaha moa ny varavaram-pitaratra teo? Ie, ty ary misokatra be ako. Nisy nandatsaka teo iny izany. Fa inona nefa ny zavatra soratany ao e? Sa fandrahonana? Ah, ka, tsinontsinona. Mahagaga fotsiny le olona alatsany aty le anaty tôbila aty le verset biblique. Efa tsy hitan'le olona intsony ze iainany e. Dia ny fiainanao no critiquer-ny. Tss! Zay le tsy mampisondrotra azy mihitsy. Ny azo avy koa moa halan-drivotra e. Ie, marina koa aloha izay e. Fa inona anefa no hoa ilay zavatra soratany ao? Olona miteniteny foana. Lazainy fa Andriamanitra hono no manao ny trano fivavahana, fa nareo kosa nanao azy feren-jiolahy. Monsieur Ratsarazaka, inona tsara? Ao anaty baiboly nge no misy an'izany e. Dadan'i James amin'ny fahasoa ny tian'i Kristy lazaina amin'izany fa tsy ianao e. Hita ho akiko. Hay elah! Non tompoko. Fa inona ry ty no tena antony anesoan'lah? Aza mipetraka ve azafady? Mipetraka? Misaotra tompoko. Fa iza ry ty elah? Ze mba mpanao gazety kely io letsy ny asan'le tiako fiainako mba ilaran'lah hidikidirana. Tsy azoko mihitsy. Inona no antony mampatezitra anao aminà aloha voalohany sy ny antony iantsoanao anà toa izao? Hay hodian'lah adala indray izany le taratasy nalatsak'lah tao anaty tomobiliko feno fanesoana iny tamin'ady. Hum. Taratasy fanesoana Eny e! tamin'lahady. Inona daholo izany azafady fa tena tsisy azoko tompoko. Heverin'lah fa tena kentrina mihitsy ve za e? Ka tsy hahalala hoe lah no nanao an'iny? Hum. Tsy niteny an'izany kosa aho e. Tsia, vita fefizany io ko. Hum. Efa mba nandinika tsara ry veloo anao e, mahakasika an'izany taratasy izany, vao manao an'izao. Efa fantako letsy a! Nefa, tsisy zavatra fantatro izay ambaranao anah. Fa tonga eto aho dia gaga fotsiny hoe inona daholo ary izany? Tsia, eto imasoko eto ve moa elah tsy mody ho gagagaga eo? Fa rehefa ny polisy no miresaka amin'lah, ho hitan'lah tsara. Ny voninahitro mba hianaran'lah ongotana. Hifankahita tsika. Lazaiko aminao an, tsy mpanongo-boninahitra no asako. Vary azo vara tsy nataoko, tsy nataon'ny tanako, ary tsy neritreretin'ny saiko hatao. Tena hum, na polisy na gendarme, madio ny saiko. Hay! Ka zay. Madio ny saiko aho, tsy na tsy nieritreritra an'izany aho. Ataovy ze fantatrao fa mety. Hamangy anao amin'ny alalan'ity taratasy ity aho. Efa niantso anao aho fa maty foana ny findainao. Kely sisa ny fotoana ananako satria amin'ny fotoana amakianao ity dia zavatra iray amin'ireto no mety hitranga. Efa namponja aho na efa voatanana amin'ny polisy. Voalaza mantsy fa nandatsaka taratasy tao anatin'ny fiara Monsieur Ratsarazaka aho ka tsy nanaiky izy fa nitory ahy. Mino aho fa efa tsy ianao anefa nanao an'izany. Noho izany, mety hisy fotoana tsy hihaonantsika raha tsy handresy izy amin'ny fanendrikendrehany. Hafatra kely ataoko aminao fotsiny dia hoe aza mitady ahy na miseho mahalala ahy akory ianao. Raha sanatria misy izany fa onja mahery tsy azo tohaina izy. Salama tompoko. Salama monsieur. Eh, saika mba hitady an'i monsieur Ramanana azafady. Ianao ilay monsieur Ndretsa? Eny tompoko. Afaka mandroso ianao fa mbola tsy ao izy izao. Aleo ary angambany aloha hijery zavatra kely atsy ambadika atsy aho dia heverina eo ihany rehefa avy eo e. Eny ary. Misaotra tompoko. Ah. Allô? Allô? Manao ahoana tompoko? Iza io? Le namam-balo ihany. Mba hitady kely anazy ange azafady indrindra e. Hay mbola ianao ihany? Fa ataonao inona foana izy e? Misy zava-dehibe tena ilaiko azy maika re raha azo atao e. Ka tsy telefaonina pokonolona ange ity ka hoe izay te hiantso dia miantso daholo. Mba miangavy moa re ramose a! Eny e, fa raha resaka hoe manodidina ny asa aloha no teneninao an, dia tonga dia lazao anah fa teneniko any. Aa, tsy izany mihitsy ka. Fa hoe raha hifampitory fitiavana an? Andray kosa tompoko. Aa, ka ora fiasana izao an, dia tsy azonao elingelenina izy amin'ny zavatra tsisy dikany ohatr'izany. Miala tsiny indrindra moa re e. Dia ahoana izany raha miantso ny patron-ko amin'izao dia tsy afaka mandray azy aho no henoiko? Aiza kosa e! Fanontaniana vitsivitsy fotsiny ange ny apetrako aminy e. Jereo izany izy fa mbo tsy mba hoe fanontaniana iray fa mbola fanontaniana maromaro vitsivitsy koa. Maninona anefa raha mba omenao anah vetivety fotsiny izy e? Aa ka tsy baikoinao amin'izany aho e! Tsy nieritreritra ny hibaiko anao kosa aho e, fa mba fanampiana no ilaiko. Zao an, mbola betsaka ny zavatra ataoko ka apetrao ny hafatrao an, dia ampitako any aminy fotsiny. Fa tsy ao izy izany e! Aa, mandreraka be ny miresaka aminao ka. Allô? Allô? Mandroso ry se a! Mandroso ry se a! Manao ahoana tompoko? Salama tompoko. Ie. Mandroso. Misaotra indrindra tompoko. Mazoa toerana ry se a! Ie. Misaotra indrindra tompoko. Ie. Ka inona hono izato vaovao ao Antananarivo ao? Ee, ny ao angaha hita e! Rotoroto lava sy henjikenji-dava ny ao. Rotoroto tokoa moa. Ny sasany koa mihevitra fa ao ihany no misy ny fitedavana e! Zay mihitsy ka! Ny foko 18 izao efa mivangongo ao Antananarivo daholo. Manginy fotsiny ny hoe ny sampam-pianarana rehetrarehetra koa ao Antananarivo ihany no misy azy. Dia tsy maintsy miakatra ao Antananarivo ny ankizy manenjika an'ireny. Zay koa aloha e! Ny aty indray aloha dia izao e! Izao hitan'i se izao. Milamina tsara. Fa vao mivoaka kelin'Antananarivo aho, tena hita mihitsy hoe hafa mihitsy ilay rivotra fohana. Fa nanahoana aloha ny voyage-n'i se tao e? Eh! Somary reradreraka, efa elaela ihany koa tsy ni-voyage. Ie, rehefa elaela tsy mi-voyage aloha mandrerandreraka ihany. Fa ny ahy moa ny fanaoko dia arahako aky ireny izy dia tonga foana e! Ary se moa izany nandeha irery? Ie, asa nalehako aty dia tsy maintsy nandeha irery. Fa raha vacances indray izy mba afaka nitondra ny fianakaviana. I se moa izany mbola tsy manambady? Mbola tokan-tena aloha hatreto e. Somary sahirakirana ihany amin'ilay tokana fa mbola tsy tonga ny androny e. Tsy azo rotorotoina io ry se a. Io manambady aloha loatra mihitsy manimba ny tanora ankehitriny. Ka zay indrindra. Eny e. Monsieur Ramanana ny anarako a! Dia izay fotsiny ny soa anah dia efa mety. Hay, raha tsy mampaninona anao tompoko dia izay ary. Eny ary tompoko. Allô? Allô patron? Fa ahoana koa Rabenja? Dia mateti-piavy mihitsy anie nareo izany e! Oviana koa ary aho izy patron hoe hiakatra aty amin'ny tsy antoniko? Toa ohatran'ny mahita resaka taterina foana le ty. Tena tsy hainao marina patron ny zavatra ho lazaiko anao a! Ka liana amin'izay izany ianao? Aa, tsy handany fotoana amin'lah amin'izay tatasika an'lah aho. Lazao izay lazain'lah. Ka momba an'iny ilay imbalombalo iny ange ilay izy patron e! Maninona indray balo e? Efa any am-ponja anie izy ity sao adinon'lah e! Eny patron a! Tadidiko tsara ange izany e! Ka inona ny olana amin'izany? Patron a! Tena niteraka olana mihitsy ange ny fitazomana an'iny tato e! Ahoana zalahy? Miteraka blème be mihitsy ko! Ah, misakisaka eo ohatran'ny tsy mahazo tsara ny réseau an'lah zany. Tadidin-dra-patron moa le niteneniko anao hoe misy sipa le miantso azy foana le efa le nindrorona foana. Allô? Ka iny sipa iny mamerina miantso azy foana. Toa niteniteny foana tany indray zany lah ry Benja zany. Patron ty koa rangahy dia tena tsy mba matoky ahy mihitsy. Iza no mahitako io vavan'ny lamy petsopetsony io? I Benja kely ange ty e! Le mpiasa faran'izay tena atokisanao sady tompon'ny hafetsena. Eh? Dia inona navalona azy tany? Tsy na ataoko nahita mihitsy ka. Nahita eo any e. Ka tsy telefaonim-pokonolona ange ty patron e! Zany a! Ka noteneniko mihitsy hoe aza mba manelingelina amin'ny ora fiasana mihitsy ianao a! He. Fa inona hono letsy nefa no tedaviny a? Isaky ny mandeko, aiza hoy Mbalo e! Mba miakeo any Mbalo aho e! He. Ny taolana hoa no misy fa ny Mbalo mbola vao tadiavina. Hum. Tandremo izany Rabenja a! Sao naman'ireny mpanao gazety ireny izany? Aza matahotra ianao Pata a! Ahoana? Aa zay hoa zay, fero ny vavan'lah tsy hiteniteny foana. Pata, tsy mba tokony mba azo régime kely ve na dia le fahasahiranako mivezivezy eo ihany aza? Fa ahoana indray e? Zay indray le diso le resa-bola. Eny e, ka izaho ange mba tanan-kavananao eo e. Ah, andefasako elah de rehefa avy eo e. De mandehana amizay zay ok zay. Milay ange hoa patro ty, zay ny mba tsy afozako anao, tena misaotra rangahy ra patro a. Ah, de mba ataovy tsara koa ny asa any a. Zay. Reny zay. Ah. Zay e, zay e, zay e. Eny, veloma ry patro a. Ie. Hafa ihany ity izany hoe misy namana izany ato an-trano. Misaotra akia. Ka za nge efa niteny tamin'i maman hoe aleo za hipetraka aty amin'izay. Hum. Tsy mety mihitsy izany ka. Vitao aloha ny fianaran-dry. Manjary miteraka fahasahiranana hafa indray raha ny zavatra natomboka tsy hita akory izay niafarany. Ka ataovy ara ilay neritreretiko. Neritreretin-dry inona? Ka hoe mitady mpanampy kilasimandry maman dia amin'izay misy namana. Aa! Tsy mahita olona azo antoka amin'izany aho e! Any amin'ireny agence ireny mitadiko. Hatramin'izay vita foana. Avelao aloha handeha amin'izao. Ty ramatoa ty koa be kirina a! Fa mieritreritra ve maman hoe mitovy amin'ny taloha intsony ny tanjaky maman amin'izao? Fa efa antitra izany fijerin-dry ahy izao. Ary izy tsy manaiky ho antitra. Evazivazy ratsy ohatran'ny. Laingako izany e! Tsy antitra maman fa mitombo taona fotsiny. Eny e! Tena marina tokoa aloha izany e. Fa tena efa hitako hoe efa mihamihena akia ny heriko a. Zay ange hoa e! Fa maman io ve aloha salama tsara e? Hum. Salama tsara za ka. Raha marary ve za tsy hiteny amin-dry? Asako. Zao ve ny olona marary amin-dry e? Olona marary ve ny ohatr'izao jereo fa mba matanjatanjaka ihany. Ka maman le taitra tampoka sy nitaintaina iny no atahorako. Eny e. Tena tsy milamina tokoa aloha ny saiko e. Fa ahoana indray? Raha ndry manko nahita an'izay tenin'izay polisy izay tamin'izaho tany e. Hoe ahoana hono? Efa tsy andraikitra intsony hono izany fa tompon'andraikitra amin'izany ny fitsarana sy ny fonja. Ka marina izany, nga moa izy tao amin-dry zareo no voatazona? Hay, dia hipetrapetraka fotsiny amin'izao izany za amin-dry? Ka tsy misy azo maman atao mihitsy aloha ka. Marina aloha izany e. Fa za tena tsy milamina ka. Nisy fotoana ange hitako tatsy le olona e. Dia ohatran'ny jereny ohatry ny manesoeso hafahafa izany aho, ohatry ny te hiteny izy hoe mbola hiverina na hoe tsy matahotra an'iza n'iza. Ohatr'izay le fanesoneson'ny fijeriny. Raha ny amin'izay indray an, afaka manao plainte de reserve maman. Hum. Fa tena maharo ahy izany e. Fa ny zavatra tsy azoko ange akia dia izao e. Hoe inona mihitsy ary izany no tena tadiaviny tato amiko? Izay no tsy azoko. Fa ohatran'ny hoe nitady ambala hono izy tamin'ny tonga voalohany teo. Tena izany. Ary nitrikitrihany mihitsy aho hoe ianao mamany, ianao mamany amin'ny zavatra tsisy, tsisy fantako akory e. Ohatry. Mba mahagaga indray izany a. Fa angaha vitan'izay ihany? Fa mbola noteneniny koa za hoe ny zavatra fatoran-dRabainina tsy afaka mivaha izany na dia tapahana amin'ny antsy fitolela, ohatrohatr'izay ilay fomba fiteniny. An? Izany akia tena tsy milamina e. Tsy mampilamina ahy mihitsy izany. Fa iza ilay Rabainina lazaina? Ah! Dia tsy fantako ry kala hoe iza na iza izany a! Fa seta mba neritreretintsika hanampy antsika koa ity tsy hita izay nanjavonany hatramin'izao ka. Ohatry, fa nandeha aiza koa ity seta? Tsy haiko e! Na ny telefaoniny ara tsy mandeha mihitsy hatramin'izao. Fa sao dia mba lasa any an-dafy indray ary iny? Raha nisy an'izany maman a, dia niteny tamiko izy aho. Hay, dia tsy azoko izany. Tsy haiko hoe naninona. Izaho koa ary tsy mahaiko. Fa izao maman a, ny fiverenako any Androrona mihitsy angamba no tena hitako vahaolana. Androrona? Ka mety any no ahitako marina momba an'i Mbaloseta. Fa ty tsiky ty ve misy fahavoazana sa ahoana e? Tsy azon-dry tsara fa ze olona rehetra nandeha tany aza tsy hita popoka hatramin'izao tsy tafiverina aty ka haninona indray za? Mipetraha ianao tsara. Dia hipetrapetra-potsiny eto ve? Maman ry vao teo niteny hoe tsy milamin-tsaina. Eny e. Fa ny fandehananao any ange vao maika mitarika tebiteby hafa ho anah koa e. Aza matahotra maman e, tsy adala aho akory. Sady manomana tsara ny diako aho rehefa mandeha mankany. Orintsika, ianao ity fa tsy azo tenenina mihitsy a, fa dia mitandrema ianao izany. Fantatrao tsara moa raha maninomaninona any ianao dia mba ho aiza? Eny re a! Ampy mampita vaovao amin'i maman eo foana aho. Zay an! Lasa aho. Za tompoko le voaray tamin'le offre nataonareo iny de voaantso aho de zay no nahatongavako aty aminao. Manarak'izany moa de ity an ny dossier-ko sy ny mombamomba ahy rehetra. Misaotra tompoko. Raha ny fahitako an'i Sezô aloha dia tena olona vonona hiasa e. Nahazo asa tsara ve moa ny Seramanana tsy vonona? Sady ao anatin'ilay ananako traikefa tsara mihitsy. Izay traikefa ananan'i Se izay mihitsy sy ny fahavononan'i Se izao no nandresy lahatra ahy hoe tena ilain'i Se ity asa ity. Aza matahotra ianao tompoko fa tsy handiso fanantenana anao aho. Matoky an'se aho e! Sady efa ela ange niandrasana an'se zay fa zao se vao tonga taty e! Fa nga moa efa nihaona tsika? Mbola tsy nihaona tokoa fa fanahiniko mihitsy ry se nandefa an'iny offre iny tany amin'se a! Mba ahafahantsika mihaona mitafy ohatr'izao e! Sady fantatro fa tena ilain'se io asa io. Tsy mazava amiko tompoko. Mbola zava-misy ihany izany any aoriana any fa aza maika e. Izay aloha fa andao hatoroko an'ise ny tsara fantatra rehetra momba ilay asan'ise e. Eny ary e. Mino aho fa vitanao ny zavatra nampanaoviko anao tany. Aza matahotra ianao e. Efa asa fanaoko foana io. Tsara izany. Fa tena ilaiko maika manko io fikarohana nampanaoviko anao io. Marina tokoa ny anao. Tena misy zavatra tsy milamina tokoa ao anatin'io toby io. Fa ahoana? Vao tsy ela aho nanao fikarohana tamin'ny manodidina fa nisy mpanao gazety hono tonga tao nanao fanadihadiana tamin'ny mpiasa sy ilay tompon'ny orinasa. Fa betsaka ny mpiasa nametra-pialana tao a! Fa naninona no miala? Tsy omen'ny patron karama. En plus n'izay, tsy afa-miala anefa ireo mpiasa ireo fa efa vita ny signé. Hum, dia tsy nifampiresaka tamin'ny mpiasa izany ianao e? Aa, nisy anankiray tafaresaka tamiko ka. Fanamafisana an'ireo voalazako ireo fotsiny ny resaka nataony amin'ny rahalahy. Fa nisy izay rangahy anankiray izay nivoaka avy ao fa tezitra izy niantso an'ilay mpiasa niresaka tamiko. Hum, dia izay ihany e? Hitako ilay tompon'ilay orinasa ka. Fa betsaka ny mistery ao a! Mistery ahoana? Misy mpiasa tsy hita nefa dia manjavona tsotr'izao. Andriamanitra ianao. Andraso ange e! Io. Iza io? Izy no Ratsarazaka. Ao e! Mpanefoefo be eto Antananarivo io rangahy io. Humm. Ary ohatran'ny olona mbola tsy fahitako a, tsy tandrotandroko mihitsy io. Io indray ny zanany lahy tokana. Ki Marija io? An? James io ka. James ve ny anarany? Ie, James no anaran'io fa tsy Marija izany mihitsy. Izany ve? Ndry kaka io. Ary raha izany an. Tena olona hafa zany le Marija migadra any iny. Ary io lazainao fa James io, io le mbola hitako nandehandeha teo tao faran'ny famotorana natao taminy iny. Fa nga olona mitovy? Humm, tsy mitovy ka. Fa ohatran'ny nanjavozavo zay le sary tao amin'le kara-panondro dia zay no tsy dia azoko honina loatra. Fa tena fetsy izy an! Le olona nanafika anao ange zany e? Eny e! Tena olon-dratsy tokoa izany ireo olona ireo. Fa tena tandindonin-doza any mihitsy izany kala Tsiky iny raha izany e. Fa iza indray ilay Tsiky? Ah, zanako vavy izany ka. Andraso, andraso fa atoroko anao. Io, ity zanako vavy ity. Io koa ange mba nitetateta ery hoe handeha tsy haiko hanao fikarohana momba an'io androrona androrona io any. Izao ianao mety mbola tratranao eny an-dalana angambany izy. Vonona ka. Ah. Ndana zao dia zao ianao dia mandeha. Matoky anao aho a. Eny tompoko. Eny ary. Ato ry se a! Afaka miaina malalaka tsara ry se. Anontanio daholo izay zavatra mety ilaina sy manahirana an'i se. Es. Mety amiko tsara ity Monsieur Ramanana fa misaotra betsaka anao a. Mety hatamana an'i se tsara any ve ilay trano? Ie. Izy aloha dia toerana milamindamina e, sady mampitony saina. Ato se no mipetraka. Humm. Raha azoko tsara izany dia ato aho no mipetraka sady manao ny asako? Trano ipetrahan'i se aloha ny ato fa avy eo atoroko an'i se ny trano iasany. Hay. Dia izaho tsika no miara-mipetraka ato, ohatran'ny tsy mahita olona mihitsy aho manko. Se sy ny gardien no mipetraka ato. Tsara sécurité be ato fa aza matahotra se. Hay ianao tsy mipetraka ato izany e? Aa, tsy mipetraka ato aho. Misy société iray izay tantanako izay any dia any aho no mipetraka. Zany e? Ie. Matahotra anie se? Aa, tsy matahotra ka. Za koa efa zatra mipetra-drery e. Fa mba tiako ho fantatra fotsiny hoe iza izany no mba hiara-monina amiko ato? Vazivazy zany ry se a! Mahafinaritra e! Angamba atoroko an'i se mahakasika ny bureau an'i se ary e! Ao ary e! Mandroso ry se a! Ato ny bureau an'i se. Za vao saika hanontany anao mihitsy hoe aiza no mba misy ny biraoako? Mazahoa toerana ry se a! Ie! Misaotra tompoko! Efa reny natorotoroko an'i se reny daholo ny mahakasika ny asa fa ity misy dossier anankiray a! Omeko an'i se société anankiray izy ity dia ato daholo ny mombamomba azy omeko tantanan'i se. Hay. Misaotra Monsieur Ramanana fa misy andaminako azy ity a. Efa ohatran'ireny asa mahazatra ireny ihany e. Sa tsy izay moa no filazan'i se azy? Ie, izay mihitsy ka. Nenaha rehefa milamina sy mazava tsara fotsiny ny orinasa dia milamina koa ny zavatra rehetra rehetra. Dia aza misalasala mihitsy mametraka fanontaniana raha misy zavatra tian'i se anontaniana e. Sady misy zavatra mbola tiako, misy zavatra ilako an'i se izay mihitsy an. Mahakasika an'inona Monsieur Ramanana? Aleo aloha hilamina tsara e. Sady hitako mbola reradreraka se fa aleo aloha maka aina tsara aloha. Ie. Sady somary lavilavitra ihany iny lalana iny fa dia haka aina mihitsy aloha fa tena misaotra anao. Ie. Ndao e. Tonga dia alefa 03 fa tsika ve andry an'ala eo? Raha andry an'ireo fa afohako mbola any e. Dia tairo rangah fa ela be zany e. Moramora lesy tsisy atoriana. Dia sary nga resaka natao lakanto mangalaisany tao. Mandrebireby fotsiny fa tsisy n'inon'inona zany tao. Fa ny asada ty nataon'lah ty. Elah nge ty misy mitady e. Za rehefa tany fa tsisy n'inon'inona zany. Ny ramatoa io mitady anao. Dia tsy mahafantatra an'iny. Ka za koa tsy mahafantatra ko. Dondy efa hisy miandry anao zao. Manana dinika ve resahana? Ianao le mitady anah zany? Ie. Ianao le Maritza? Ie ny tompoko f'iza ianao azafady? Za no Rasinoro. Hay ianao ny Rasinoro? Ianao nampiditra anah taty nefa zavatra tsy fantatro akoriny. Ka zay mihitsy ny antony nahatongavako aty aminao ka. Fa ahoana? Tsy mahafapo anao nga ny janonako taty? Inona mbola ataonao aty? Ka fantatro mihitsy fa tsy olo-meloka ianao. Tsy olo-meloka ianao. Nefa maninona mbola mijanona aty ihany? Ka zao aho vao mahafantatra an'izany ka. Ka avohay fotsiny ato ary aho. Moramora aloha ianao Ramose a. Tsy ahitana vahaolana mihitsy ny fahatezerana. Tsy aminao marina ny toerana ry madama a. Eny e, marina izany. Fantatro mihitsy. Antsika sy ianao nge samy voafitaka e. Fa voafitaka ahoana? Ka olona hafa kay le namono anah sy nandroba tao aminay. Zany James zany ny anarany. James? Ie. Angaha fantatrao James? Hay mbola James indray. Olona tsy vanona iny ry madama. Tsy haiko hoe ahoana ny fomba nandetehany anah taty. Ka ny kara-panondronao izany no nalatsany tao an-trano, dia izay no nahatonga anao lasa taty? Hay, mbola tany amin'ilay ry iny kara-panondro iny. Hum. Ka rehefa nojereko ilay izy dia efa nanjavonjavo ilay sary, ohatran'ny matromatroka izay dia tsy voajeriko tsara moa. Nisy fotoana izy nandalo tao amiko tao dia ohatran'ny nandrahondrahona izay. Dia niresaka tamiko mihitsy moa izy hoe Marija ny anarany. Raha nampiasain'i Ry tamin'ny zavatra ratsy indray izany ny anarako. Fa nahoana moa no hoe indray? Fa angaha izany fahafanaony? Ka vao tafavoaka amin'ny fonja ange za zao miverina aty izao indray e. Fa naninona ianao tamin'izany? Ohatran'ny fanaony hatramin'izay ko. Mandrobaroba olona avy any izy dia za indray no voahoso-potaka. Dia nanaiky an'izany ve ianao Ramose? Za ve raha afaka manolotra madama dia hanaiky tafiditra aty fotsiny amin'izao e. Tena marina aloha izany e. Fa tena fantatrao tokoa izany ilay James a? Fantatro tsara iny. Mpangalatra, mpanambony tena sady tia tena. Ary tsy mahamenatra an'iny mihitsy ny hamono olona. Hum? Tobin'i dadany ihany no robainy tamin'iny. Dia avy eo izaho nidiran-kizo taty. Ilay hoe any Androrona ve? Ie, fa nga fantatrao izany? Hum. Nisy fanadihadiana kely izay nataoko dia izay no nahalalako an'izany. Dia inona izany no nahafahanao taty? Kilalaon'ny mpanankarena e. Rehefa tiana ampidirina dia ampidirina, dia rehefa tiana avoaka dia avoaka. Tapitra amin'izay re Dimitry madama a. Azafady e Monsieur Ramanana. Hono hoa, mahakasika an'ilay dossier teo, raha misy zavatra ilaiko anao ve afaka manontany anao ihany aho? Eny e, afaka manontany sady za nge mbola eo foana e, fa afaka ameko anao ny numéro-ako raha ilainao. Hay, mety mihitsy izay. Ty. Hum. Ya, misaotra fa voaray. Fa hono hoa, misy zavatra tsy mazava amiko Monsieur Ramanana. Ie. Mahakasika an'ilay hoe efa ela be ny niandrasanao anah, nefa anie tsika androany vao tena nifankahita e. Hay ve. Efa ela tokoa no nahafantarako anao. Ary efa ela aho no nitady fomba hihaonana taminao fa tsy nety mihitsy e. Misy mpanara-maso ianao. Mpanara-maso? Ie. Iza no manara-maso ahy? Tsy fantatro loatra hoe iza fa misy mpanara-maso ianao e! Mba mahagaga koa izany Monsieur Ramanana a! Efa nitady fomba maro aho hoe nihaonana taminao fa tsy nety mihitsy. Dia tamin'ny fomba ahoana anefa? Efa nanao mpangataka aho. Dia tamin'izay indrindra moa nomeny se vola aho dia lasa e nandeha. Allô? Ehe. Hitan'lah mila arahana maso ry zareo fa sao dia manaonao fahatany eo indrindra tsika hoe tsy ao. Ehe. Ah ka sao dia hanimba ny orinasa ny zavatra izany e. Alao foana manao miezaka manara-maso na inona zavatra miseho eo. Hum. Mangataka tsika fa ela be tsy nisakafo. Tena noana be. Ah mangataka hono. Ehe. Vetivety fa efa avy eo natsoka. Azafady a. Ity dia tsy hividianana zavatra hafa iny fa hividianana sakafo a. Ie, misaotra betsaka. Tena sakafo ange no ilaiko e, sady za tsy mandray zava-mahadomelina zany. Hay, tsara kosa izany. Fa vetivety ange ramose azafady e. Tsy efa ampy ve iny e? Zavatra hafa mihitsy ange tena tiako resahana an-dramose e. Tena mbola maika fa tena mbola misy antso alehako any am-piasana. Ie rô ramose azafady e. Zay. Ramose a. Fa hono hoa, inona tokoa ny fifandraisanareo? Mpiara-mianatra tamiko taloha iny. Fa rehefa hita moa hoe mafy ady, tsy afaka manohitra anazy, dia terena hanaraka ny aferany rehetrarehetra. Hay, ka raha izany ange azo atao vavolombelona hiampangana anazy ianao e! Hiampangana azy aty am-ponja? Ka ianao olo-marina ka tsy tokony hijanona ela ato. Mijanona ela? Fonja ange ny aty madama e. Na olo-marina na olo-tsy marina, mitovy daholo. Ka ny marina tsy mba maty e. Fa angaha ianao tsy mino an'izany? Tsy haiko intsony mihitsy izay inoako sy izay tsy inoako e. Fa ny zavatra sûr aloha an, tsy maintsy mamaly faty aho. Humm. Tsy vahaolana izany. Mila miara-miasa isika. Madama a! Tsy olo-meloka aho. Mba itadiavo lalana hivoahako ato. Fa tena vonona aho hanampy anao aho. Eny e, tena fantatro fa tsy olo-meloka ianao. Ary misaotra anao sahady amin'izany fanoloran-tenanao izany fa saingy. Fa maninona? Mila porofo mihitsy tsika hamatorana an'iny James iny. Sao dia manko hafototra any amintsika daholo indray ny marina rehetra raha vao mahita anao tafafoaka any izy. Dia rahoviana indray anefa izany e? Ao fa tsy maintsy hitady hevitra faran'izay haingana aho. Tena lazaiko anao nge fa na za koa aza nge tsy milamin-tsaina e! Tebiteby foana za amin'izay zavatra dia mbola ho ataony eo. Fa hono hoa, sao dia mba mahita hevitra hafa ianao? Tapitra ny famangiana. Mankanesa any amin'ny hôteliny fa any izy mipetraka. Hôtely? Tsy nanana fotoana niresahana amiko mihitsy izany se tamin'ireny? Ny olako tena mbola manana fotoana taman'olona tamin'ireny andro ireny dia somary maimaika. Hay izay izany tsy nafahan'se niresaka tamiko. Fa mba henjana kosa aloha ilay fikanareo Monsieur Ramanana a! Tena hoe mpangataka mihitsy ve no ahafahana mifanerasera amiko tamin'izany? Ka izay indrindra. Mpangataka mihitsy satria niala an'ireto mpanara-maso an'se ireto aho. Sady fantatro fa tsy hanadihady mpangataka mihitsy ny mpanara-maso e! Dia nino ve ianao hoe na tsy maika aza aho dia hijanona hihaino anao tamin'ireny? Ka ireny efa voalazako an'se ireny e! Efa nanao fomba rehetra hihaonako tamin'se aho izany fa nandamoka daholo e! Na mety na tsy mety ny ataonao ety. Tsy maintsy misy valiny. Na tsara na koa ratsy vitanao tety. Zay nafafinao no tsinjaina. Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa mila mahery e, mila mitraky anao. Onja mahery no atrehina tsy azo ialana fa mila mijoro, mila miaritra anao. Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa mila mahery e, mila mitraky anao.